Andriamantanambao, ny filoha mpandrindra an'izao volan'ny tanora izao tsy atao antsiranava fa tompolahy sy tompovavy. Tsy hanao tavalava maro eto fa hanamarika an'izay efa voalaza teo izay. Ny voalohany misaotra tamin'ny fanomezana. Andriamanitra hamaly izay nataonareo. Misaotra ihany koa amin'ny Komity Tanora Tanambao sy ireo Kristiana mafana fo rehetra nanampy ny tanora. Ary indrindra indrindra misaotra antsika tanora tsy ankanavaka na dia atao hoe tampotampoka ihany aza ny fampivondronana maharitra 500 izay. Maharitra e. Tehaka mafy be ho antsika rehetra moa fa maharitra e. Nefa izay isa 500 izay sarotra ihany ny mifehy azy raha isika tsy mahay manaraka ny lamina. Dia izay fahalalana lamina izay no apetrako ho voalohany indrindra. Fa ny teny ihany toeram-piretana vaovao dia isaorana azy. Ny programa rehetra atao mandritra ny telo andro dia obligatoire. Tsy maintsy vonjena. Niala tany amin'ny toerana nandehanantsika isika hizaika fa tsy hijery tanàna. Manambaro sy Ranopiso 204. Soanierana 145. Ampasy 26. Mariaky 43. Katedraly 25. Tanambao 97. Totaly 538.